Salama daholo e! Be dia be dia tena be dia be zany an ny réaction ny olona tamin'izany teny hoe tsy mampime ahy ny filalaovan'i Rajao. Hoe ny blague ataon'i Rajao an tsy mampime ahy. Dia hoy zaho hoe resaka mampime io an dia arakarak'ilay niveau-n'ilay olona. Ah. Hoe misy zavatra ambany niveau a, ka rehefa ambany niveau le olona de mampiomehy azy. Za koa raha tsy nahazava be ohatr'izany fa niteny fotsiny aho hoe hoe misy catégorie sy misy niveau a ny blague. Zay no teneniko koa de tena réaction ohatr'izany a. De mbola hanao analyse n'iny tsika. Za tsy miasa ny lakamisy zoma a, de afaka raisiko tsairay le commentaire zay betsaka j'aime indrindra ao. De analyser-na le izy a, mba afahana hoe, za za tiako mihitsy manao manao feedback, mijery ny zavatra tenenin'ny olona afahako mandroso na manova na mijanona amin'ny ligne andehanako fa ilaina le izy, de iarahantsika fakafakaina le réaction-le olona anatin'le izy, ny ankabetsahany a tena tsy fahazahoana an'le zavatra noteneniko. Ka androany aho zany an, ampiseho kely fotsiny aminareo hoe ohatrany ahoana zany hoe olona mahay mi-jouer. Mahay milalao film zany ohatrany ahoana. Misy Séquence kely fohifohy kely fotsiny an, nalaina nalaiko tena hoe séquence culte le izy satria mivoaka any amin'ny youtube zay rehetra any an, amin'ny film antsoina hoe No Country for Old Men, No Country for Old Men, film zay be dia be angamba ny bandy mahafantatra an'le film mpanaraka Kotro, mpanaraka Kotro mantsy be dia be ihany ny olona maharaka, le film dia tena milay le film, de Amin'izay séquence zay a, de tena hitanao le fahaizan'le acteur. Satria mantsy ny zavatra tiako tenenina de zao, hoe tsy hoe rehefa tianao a le film, tianao le zavatra anakiray a, de de tsy maintsy insiste anao ah milay io, insiste anao milay, tianao le izy satria mifanaraka amin'ny inona moa zany, Niveau culturel anao, io tsy fanomezan-tsiny niveau culturel zany satria raha niaina tany Nosy Benala ka hatramin'izao tany Nosy Benala foana de sûr aho fa tsy maintsy hijanona amin'ny malok'ila, malok'ila no hitako fa mety sy ma- sy hitako farany tsara sy mahay be ny olona ao. Fa rehefa niala tao aho de mahita zavatra hafa de afaka mi-comprendre hoe ah! Film ndry Quentin Tarantino kosa rangah a, réalisateur izy a, i Quentin Tarantino a, de jerenareo ohatra ny film ohatrany hoe Pulp Fiction, et Boulevard de la mort, Kill Bill, le conversation tsy haiko na Reservoir Dog raha an'i lery na tsia, Sun City ngamba no ataon'i lery koa, be dia be ny film an'i Quentin Tarantino a, anisan'ny meilleur réalisateur a. fa tena sarotra ny zavatra ao anatiny ao, ohatran'ny ny réalisateur ohatran'ny Martin Scorsese reny, de rehefa miakatra miakatra tsikelikely miezaka miala miezaka mijery zavatra tsarosarotra ianao a, de mitombo tsikelikely a ny fahalalanao, mitombo tsikelikely koa ny niveau-nao a amin'ny comprehension subtilité an'ny blague, de Omeko séquence anakiray tena hoe séquence culte a, séquence culte anatin'le film hoe No Country for Old Men ty alefako ty, misy rangahy zany a, mpamono olona tena marary saina, tena tsy mitsitsy mihitsy zany a, froid, tena froid be zany olo zany a, mamono olona, de miditra anatina station service izy andohan'ny lasantsy. Ah. De rehefa tonga tao izy de mba te hitari-dresaka le mpivarotra le mpivarotra ao amin'ny station essence te hitari-dresaka de nefa lery zany tsy tsy nampoizin'i lery hoe hoe hisy hampiresaka an'i lery de satria koa lery tsy manana sens de l'humour lery tsy te hiresaka koa lery manome lagy an'i lery le rangahy am'le mpivarotra ao amin'ny station essence de Efa fantatry ny mpijery zany hatramin'ny voalohany zany efa hita fa hoe le bandy ty criminel mamono olona fahatany ka raha vao manome lagy anazy le mpivarotra amin'ny essence io a de tonga tifiriny vonoiny io zany izy efa manana efa fantatry lesa le fomba fitifiran'ny lery iny le zavatra ohatran'ny gaz iny ah de. Le le ny spectateur zany amle film zany miandry hoe tena maty io maty io rangahy io saingy tsy ny vonoin'i lery fa aleon'i lery zany nampiasa zavatra inona moa zany tena malsain be ampanaovin'i lery inona moa pile ou face pile ou face le rangahy de zany hoe raha mi-gagner le rangahy de avelan'i lery velona fa raha ohatra hoe tsy mi-gagner lery any le pile ou face de tifirin'i lery vonoin'i lery Zay le fandehan'le izy de misy an'le partie le resaka zay zany ho alefako eto de ho hitanareo hoe ahoana ny fahaizan'ny acteur tena mahay a le acteur izy roalahy za zany sur tsy nijery akory aho fa sur fa le bandy le mpamono olona amin'ny film io a no country for old man old men io a Sur fa tsy maintsy nahazo Oscar io nahazo nomination am rehetra rehetra meilleur interprète meilleur acteur sosososososo amle film ah sur à 100% zany na tsy mijery ary fa jerenareo nge a miezaka nareo mi-comprendre hoe inona no tokony mampome an'le izy zara tokony mampome an'le izy tonga de teneniko ihany hoe hoe anatina situation tendue be de misy resaka tsisy dikany anatin'le izy de anao zany mitaintaina Tintin de sary tsisy dikany fa fahaizan'le acteur, voalohany moa zany fahaizan'le réalisateur satria le réalisateur no no manao an'le inona moa zany le dialogue tsy manao an'le mise en scène satria anatin'le mise en scène ao be dia be ny zavatra anatin'ny scène na trois minutes angambany be dia be ny zavatra mitranga ohatrany hoe fonona fonona cacahuète atsipy lery ambony latabatra de iny ataon'le réalisateur gros plan le fonona cacahuète iny de dikan'iny zany a de ohatrany hoe manaitra an'le le mpijery izy a de asian'le ry an'izany le misy hoe kofona tampoka le le inona moa kofona tampoka le rangahy le mpamono olona le mihinana cacahuète sady miresaka mihinana cacahuète de kofona tampoka zany zavatra rehetra zany a zay le fahaizana tanteraka an'le réalisateur de fahaizana tanteraka ho an'le acteur hitanareo fa tsy acteur ana malok'ila mihitsy tsy acteur ana série telenovelas ohatran'ny Ery Marimar Ery Marimar reny a tianao le izy de raha tenin'olona hoe c'est de la merde de tezitra ianao nefa anao mba miezaka mi-comprendre hoe misy niveau isan-karazany le izy e fa raha ohatra hoe conversation bas de gamme be ohatrany amin'ny Marimar ny tsy fahaizan'ny acteur na ny doublage c'est de la merde fa rehefa tianao le izy a de tianao tsy fanomezan-tsiny zany satria zay le niveau nao a samy manana ny ny ino moa zany ny toerany ihany ny olona fa mba mihainoa kosa ny olona sasany mahalala hoe ambany niveau be raha ohatra ka ino moa zany reny série Marimar reny ah de alefako anao raha eo ary tia zany le séquence io le izy de hitanareo hitanareo a tamin'izy teo a fa tena mahay le acteur ohatr'izany ny acteur hoe mahay satria ny favoazany ny ankabetsahan'ny olona tsy mampandroso ny olona de tsy miezaka mampiakatra niveau Hoe mijery film mba sarotsarotra mijery film d'ailleurs ny ny olona matetika rehefa alohan'ny mifidy film de jerena hoe misy ino moa acteur milay ve eo ohatra hoe acteur milay milay be mahay ohatran'ry iza moa ery De Niro, Al Pacino, ry Matt Damon, ry Nicolas Cage, ry iza daholo. Tsy azoko asaina daholo tsy tsy hoe Brad Pitt sy Angelina Jolie sy Jennifer Lopez reny reny bas de gamme reny fa acteur tena mahay ohatran'ny ry De Niro de mijery alohan'ny hijery film de jerenao hoe le acteur hoe acteur mahay ve ty sa tsia de jerenao koa raha ohatra hoe misy nomination nomination meilleure réalisation na meilleure zao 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 de na de tsy niveau-nao tsy azonao ary le film De miezaka ianao mijery an'ilay izy mba hampitombo hatrany le fahaizanao. Sur daholo.